Miarahaba antsika rehetra indray manaraka ny zana-pandaharana Défi. Ety Faravohitra aloha izany izahay amin'izao fotoana izao dia hanao mpanaovintsika défi indray ny olona. Défi hoe somary mampiasa vatana kely indray ilay izy. Dia ndao tsika hijery olona avy hatrany ampanaovana izay défi izay hoe misy mahavita sa misy tsy mahavita. Fa ilay izy moa izany hoe tongotr'ila resaka hoe mararirary kely ny fe fa izany hoe izay no maha défi anazy izay hoe sedra kely ilay izy ety andalana ety dia ao anatin'ny 20 segondra ny anaovana an'izay. Dia raha misy mahavita an'ilay izy dia omentsika ny 5000 ariary tahaka ny mahazatra ihany. Ndao hitady olona. Ndao ary tonga dia hanao défi hatrany tsika tonga dia milalao indray. Somary mampiasa vatana kely indray moa izany izy ity efa nolazaiko anareo teny am-piandohana ihany. Iza ny anaran'ny namana? Faniry. Faniry. Ahoana andeha hikotrakotrana kely any Faravohitra angaha? Hiakazakaza kely any amin'ny rova any. Ay, ok ary. Ndao ary tonga dia raikitra. Ah, raikitra hono. Ahoana marary be nga izy? Manaikinaikitra ihany bobaika. Manaikinaikitra fa efa zatra mikotrana dia tsy manina intsony? Tsy manina intsony. Ok ary mazotoa rangahy dia omena anao ilay 5000 dia mazotoa. Ok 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 a. Aa. Dia ahoana miaraka amin'ny zoky ato indray iza ny anaranao mana? Monsieur Jah. Ah, Monsieur Jah tonga dia ao tsara mihitsy. Ao ça va tsara sady mifehy tsiky. Ça va tsara? Ie, ça va tsara. Ah, ahoana tonga dia vonona raikitra isika amin'ilay défi? Vonona. Ah, ny tara ary tonga dia raikitra fa vonona be mihitsy sady mitsikitsiky tsara mihitsy. Vita amin'ny Monsieur Jala izy dia ahoana? Angaha mara- marary ve ilay sa ianao efa Marary fa za efa mikitsana dia. Ah, efa mikitsana. Ay, efa avy nikitsana mihitsy aho Ay, avy tany ambony tany? Efa avy nidina teo teo ambany teo. Ok ary e, omena an'i Monsieur Dra sady izy to dia mitsiky foana izy, io to dia mitsiky foana mihitsy izy. Dia omena anazy zany 5000 ariary dia mazotoa Monsieur Dra. Régime, merci rangahy dia mahafinaritra be rangahy manaraka anay dia izy nalalao fa tsara. Mazotoa ary. Ie. Mankasitraka. Ok. Tonga dia miaraka amin'ity zandry kely ity indray isika, inona ny anaran'ny zandry kely? Tsanta. Tsanta. Ty ary tonga dia raikitra avy hatrany ny défi miaraka amin'i Tsanta. Tonga dia tsy ampiandry ela anareo zay fa tonga dia raikitra. Dia ahoana? Efa mpikotrana be mihitsy angaha aloha Tsanta e? Tsy mpikotrana fa mpilalao fotsiny. Milalao manao foot? Ie. Ok ary e. Dia omena an'i Tsanta izany 5000 ariary dia mazotoa. Merci. Ok ary. Zay no maha défi anazy zay hoe somary mafimafy kely ilay izy fa zany hoe misy nahavita ihany moa zany ilay izy an. Dia amin'ny manaraka indray nareo hitondrana hafa indray foana zany hoe kilalao mahafinaritra foana azonareo rehetra rehetra any an-tokantrano atao ihany koa nefa izay défi izay. Amin'ny manaraka indray.